Faly miarahaba anao any an-tokantrano any manaraka ny météo-ntsika. Nomboanana azy ny any an-dranomasina izany rahampitso hariva ka hatramin'ny alakamisy hariva any dia somary ho mafimafy ny onja an-dranomasina amin'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy manomboka any amin'ny Morontsirak'i Toliara izay ka hatraty amin'ny morontsiraky ny Taolagnaro noho ny fisiana alin-drano avy any atsimo andrefana moa izany koa iangaviana ny mpiandriaka mba hitandrina na tsy hiandriaka mihitsy mandritra an'izay fotoana izay hisorohantsika ny loza hatrany moa izany. Ny any amin'ny tapany avaratra atsinanan'ny nosy ihany koa dia mbola somary hijanona mafimafy hatrany aloha izany izay avy ny onja izay satria dia misy mahatratra hatrany amin'ny 3,5 metatra ny morontsiraky ny Diana izany ho an'ny rahampitso izay hatrany. Raha ny tanety kosa indray amin'ny ankapobeny dia somary mihalefy kely indray izany aloha ny tsiokana avaratra azy ao amin'ny rahampitso satria dia andrasana ny fandalovana rindraona ato atsimon'ny nosy ato fa manomboka ny andron'ny alakamisy kosa indray dia miverina miaina tsikelikely amin'izay tsiokana avaratra azy izay indray ny Ilany atsinanan'ny Nosy iray manontolo. Ny maripana antsika ihany koa amin'ny ankapobeny dia tombanana miakatra aloha izy ny rahampitso fa manomboka ny alakamisy dia miverina midina indray ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany ary hisongadina be izay fidinana izay any amin'ny tapany atsimo atsinanan'ny Nosy any izany manomboka ny andron'ny alakamisy hatrany moa izany izay rehetra rehetra izay no mitranga. Toy izao ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso vao maraina dia Misy hatrany ny rahona izay mety arahina orana malefaka any amin'ny morontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosy. Mety arahina herika izay ho an'ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia sy ny faritra Alaotra Mangoro ary ny any amin'ny distrikan'i Manjakandriana any izany. Ho an'ny afovoan-tany kosa indray sy ny tanin'ny atsimo andrefana ary ny tanin'ny faritra Androy dia misy ny zavona vao maraina ho an'ny rahampitso izay ny ambiny maina tanteraka. Ny ampitso tolakandro dia mibaliaka ny masoandro amin'ny ankapobeny saika manerana ny Nosy ankoatra ny Tapany atsimo atsinanan'ny Nosy izay misy ny tandrifin-drahona ho an'ny rahampitso izay ary torak'izay ihany koa ny tapany avaratra atsinanan'ny Nosy, izany hoe ny faritry Sava sy Analanjirofo. Miaina hatrany ny orana malefaka ao anatin'izay, ny ambiny moa izany maina tanteraka araka ny efa nolazaina teo. Ny maripana vao vinavina amin'izay rahampitso izay dia 6 degré celsius ny ambany indrindra ary miakatra 23, 22 degré ny ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany. Ny morontsiraka atsinanana ihany koa dia manodidididina ny 26 ka hatramin'ny 28 degré celsius ny maripana ambony indrindra, ny mafana indrindra 32 degré izay any amin'ny ilany andrefana moa izany no ahitantsika an'izay. Ny andron'ny alakamisy dia mbola misy hatrany aloha izany ny zavona ho an'ny afovoan-tany ary ny orana malefaka ihany koa ho an'ny morontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosy izay raha naherika hatrany izay ho an'ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia, ny ambiny maina tanteraka ny andro. Raha ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny alakamisy izay, midina kely ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany ary ny maripana ambony indrindra ihany koa dia somary ahatsapana fidinana kely izay ho an'ny afovoan-tany hatrany. Ny any amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy kosa midina hatrany amin'ny 24 degré celsius ny maripana vao vinavina any amin'ny faritry ny Nosy any izany. Torak'izay ihany koa ny any amin'ny tapany atsimo andrefan'ny Nosy, midina hatrany amin'ny 27 degre ny maripana ambony indrindra ao anatin'izay. Raha ny toetr'androntsika ho an'ny andron'ny zoma dia miverina indray izany hatsiokana avaratra azy ary mahazo vahana hatrany moa izany ny orana malefaka any amin'iny tapany avaratra atsinanana izay arahina herika hatrany izay ho an'ny faritra Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'Analamanga sy Vakinankaratra ary koa ny any amin'ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Mitohy hatrany ihany koa ny orana Any amin'ny faritra Anosy sy ny tapany atsimon'ny faritra Atsimo Atsinanana izany ny ambiny maina tanteraka ny andro raha ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny zoma izay. Midina hatrany ny maripana ambony indrindra ho any afovoan-tany mahatratra 19 degre ny vao vinavina any Fianarantsoa any ary midina 23 degre celsius ny maripana any amin'ny faritry ny Nosy izany. Ho an'ny faritra Atsimo Andrefana manokana dia miaina ny tsioka atsimo izay mampidina ny maripana hatrany amin'ny 14 degre ny ambany indrindra ary 26 degre ny maripana vinavina ambony indrindra amin'izay andron'ny zoma izay. Torak'izay ihany koa ny any amin'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy iny izany somary hahatsapana fidinana kely izay maripana ambony indrindra izay. Hamaranantsika azy toy ny mahazatra isaka dia aroso anao indray ny tany fahalotoan'ny rivotra nisy teto Antananarivo nijanona ho antonony amin'ny ankapobeny izay tany fahalotoan'ny rivotra izay nandritry ny herinandro lasa teo manodidina na Ambanin'ny fetran'ny OMS avokoa moa izany ny refy rehetra voaray. Raha ny mandrafy ny toetr'androntsika anefa no jerena ato anatin'ny 3 andro ho avy dia vinavinaina hijanona antonony hatrany amin'ny ankapobeny izay tany fahalotoan'ny rivotra izay. Dia izay ny météo-ntsika androany ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.